Ni tenganna aitany indray androany tokony tamin'ny efatra tolakandro teo ateny ambalavao isotra trano fivarotana iray no fantatra fa maita amin'izany efa nidina teny antoerany ary mpamonjovona ny feny afo nandray andraikitra ihany koa ary ho ampitandro ny filaminana manoloana ny fisin'ireo izay mety ho fananarotana ataon'ireo olona izay mijorojoro manodidina ny toerana ny siny ny famaizana ary ho avetrany tady bavao miaraka amin'ny namana Lova Ramanantso. Nirehitra ny trano fitahirizana entam-barotra iray hanapahandra rakarana etsy ambalavao isotra tolakandro. Tokony tamin'ny efatra ora tanoany no nanomboka ny tonaka ilay trano raha araka ny nambarandreo ho nanatro maso teny an-toerana ary nihitatra amin-dalana ny afo nanomevahana azy rahateo ireo entam-barotra voahangona tao amin'ilay trano. Tonga ara-potoana kosa ny mpamonjivonana natanteraka ny asa famonoana afo. Tonga teny an-toerana ihany koa ny jirama nanapaka ny herinaratra hahafahana misoroka ny loza izay mety hitranga. Etsy an-danin'izany niditra tsehatra koa ny mpitandro ny filaminana ife izay mety ho loza mitranga sy endrika fioaram-pefy manoloanareo olona marobe ny tangorona teny an-toerana. Tao ireo lian-javatra nisy koa nefa ireo nanoeritreritra ny anararoatra ary saika hamoaka entana tao amin'ity hitrano mainty. Tsy mbola fantatra loatra eto ny fiavian'ny afo saingy tsikaritra amin'ny sary izao fa dia nahery vaika tokoa ny haitrano hatramin'ny kirakirana ny vaovao dia mbola nirehatra ny afo.